Ilay biby nanjary bibilava. Ity tantara izay hozaraiko aminareo ity dia isan'irony filaza reko teny anivon'ny fiarahamonina teny ka tsy afaka tato an-dohako satria sady maharikoriko ireo kely endaka izy no manapa-tsinay ireo mainty fanahy. Manginy fotsiny ny anatra azo raisina ka raha tsy tianareo hihatra aminareo ny nahazo an'i Vonjy dia raiso ity tantara ity. Tranon'angovo mahery vaika tao Donakafo i Vonjy. Hita teny amin'ilay fijoron'ny havo fiandry izany ary re teny amin'ilay fiteniny mafana filaza. Tsy hay fefena toa soavaly tapaka lamboridy ny lehilahy ary tsy nahalala ny fetra ny ditrany. Voninahitra ho azy mihitsy iretsy olona mifosafosa sy manoso-potaka ny anarany. Raha mahavita koa dia mba manaova e! Izany no teny navalin'ireo niseho endrika nananatra azy. Be ny hadalana vitan'i Vonjy saingy tsy misy mahay mamindra tahaky ny akoho hono fa rehefa mandia sahafa solafaka ihany. Vero indrindra ilay sahafa tsy fandia ka nanao singam-bolo nandavon'ny vositra. Fa iza marina moa i Vero? Tovovavy toa amontana teo anivon'ny vodiahitrarivo i Vero. Mandeha eny an-dalana maro mpanaraka, mijoro eny an-tsena maro mpijery. Mandina toa taratasy antemoro ny hodiny, tsy misy tomika toa sary sikotra zafimaniry ny bikany. Mahavelom-bolo ilay fihetsiny jilajila, mampihenjan'ozatra ilay fitombenany mijoalajoala. Maro ny te handray hoy ny fitenenana fa vitsy ny mahazaka. Moa efa manan-tompo rahateo ny vavy izay ingahy-Rabeza. Maro ny azo lazaina momba an'io ranamana io fa ny tsara ho fantatra dia ity. Mpanefoefo izy ary misy talenta iray izay ananany saingy tsy asehon'ny masoandro. Mpifanolo-bodirindriny i Vonjy sy Vero. Tranga tena nanaraotin'ilay karilahy io fa imbetsaka mihitsy izy no nitsikilo an-dravehivavy nisolo akanjo ka zary laniny tsianjery ny firafitr'ireo tendrombohitra sy lohasaha atsimo sy avaratra. Koa satria nahadala azy ireo maso mijery tsy mitondra mody, dia nanapa-kevitra ny borikilahy hitady ilay lavadrano miera ny elakela-pe mba hatsakany. Ny ela nendrasana hono mahafoy atody. Koa rehefa niandry andro maromaro teny i Vonjy dia reny tamin'ny toho-tsofina hoe handeha hanatanteraka iraka any an-tany lavitra mandritry ny fotoan'andro maromaro Ingarabeza. Valala tsy indroa mandry am-bavahady no nandraisan'i Vonjy ity tranga ity ka nihenja-kitro sy nandrani-tandroka ny ombalahy fa hiatrana. Nianjaika tô tandapa hitsena mpanjakavavy ny anao lahy indray hariva izay. Vao mijoro indimy mandingana lavitra azy fotsiny ianao dia efa sokafan'ilay emboka mamerovero ny lavakoronao roa. Tsy nandeha an-tanam-polo koa izy fa nirongo harona vaventy. Fa handeha ho aiza Andriamatoa? Ho any amin'ny Vero fa ho aiza moa? Nahery fidoboka toa aponga maro anaka ny tao an-tratran'ny tovolahy nandondom-baravarana. Tsiky mampidera nify koa no nitsenain'ilay nandray azy. Manahoana ianao ramose? hoy ny vavy. Natoky tena ho mpandresy sahady ny lahy nanoloana ity fiakanjon'i Vero maivana. Tsy masoandro midany ka tsy andro mafana kanefa dia talaky maso avokoa irony sandry bolangina, ilay tratra midadasika fitoeran'ny dongona roa. Tsy takona afenina ilay foatra nitsatoka teo anivon'ity kibo mandimandina. Nampanantena hasambarana voarara ilay foto-pe be velarana. Ny hita maso aza mambabo, maika fa ny afenina. Tonga hanala fahanginana anao aho ramatoa kely, hoy i Vonjy namoaka divay mena avy tao anaty harona. Dia nampandrosoin'i Vero ilay vahiny ka toy ny fody mamangy railovy no fifandraisan'ny roa tonta, fa ny mpamangy nisiotsioka, ny vangiana nihirahira. Rehefa reraky ny resaka ny vava ka vizaky ny fahitalavitra ny maso dia nanomboka nisangy ny lahy. Raha izaho no ramose vadinao hoy izy dia tsy navelako irery ato anatin'ity trano be ity ianao. Fa maninona? Hoy ny vavy nanomboka nanopy mena ny takolany. Sao dia lanin'ity trano ity ve? Toy ny tanan-tsaka andeha hangarom-bilany no fipetraky tanan'i Vonjy namonjy ny fean'i Vero raha namaly ankany ano izy hoe, Sao dia laniko ka! Nitsiky kely ny vavy dia namaly hoe, Fa angaha ianao mihinan'olona? Raha matsiro sahala aminao izao kosa aloha, hoy Vonjy somary nanaiky-molotra, dia laniko hatramin'ny taolana. Mafana filaza sy matevina andelany ny tovolahy ary tsy ela amin'ny zavatra hay. Ny vavy koa moa efa nahazoazo divay ka tsy sarotiny raha nitady fifanatonana ara-batana ilay vahininy. Tsy nahavitany nihazo ny fandriana ny fahamaizana ka natao teo amin'ilay fiketrahana ihany ny raharaha maizina. Nandadilady ny anao vavy noraisin'i Vonjy avy tao aoriana. Sady niantsa no niangavy fa mangidy miaro fifaliana. Tretrik'erina anao lahy fa nahazo laona ilay fanoto. Ianao tsy matahotra izao sa ka atsofoko na madio na maloto. Tanteraka tokoa ny fanirian'i Vonjy fa mpangalatra tsy tratra izy ity ka tompon'ny marina. Na mahery aza ny mpiandry tsatokazo manoloana, ny baolina matin'i Messi foana. Alina voarotsirotsin'ny fahafahampo no niandry an'i Vonjy raha nody izy. Saingy misy letsiny avokoa ny zava-drehetra ary ny valin'ny fiakarana fidinana. Dia teto noho izany no nanomboka ny adin'i Vonjy. Nihika toa niala aina izy ny maraina fa toy ireny nisy fanjaitra roa ireny nitsatoka tao am-potobeny tao. Injany koa nisy zavatra mahery fihetsika tao anaty salakany tao ka nahifiny faingana ilay lamba firakotra dia najotsony ny patalohany. Akory ny fahatairany hoy ianao nahita biby lava nikipilipily kanefa tsy afa-niala fa nifototra teo am-balahany. Hay mpamosavy mason'ody ilay Rabezaka nanao kalo fiandry vady. Sendra ny patsa iray tsy omby vavy i Vonjy ka kepoka toy ny sifotra nalain-doha. Toy ny vay an-tampon-kandrina izy ity ka sady marary no mahamenatra, kanefa ny azo mahitsy tsy azo tsy anala, ny hevitra tsara tsy azo tsy aman'olona. Dia nila vonjy tamin'ny manodidina tsy sazoka ilay mpanjono voajono ka nasain'ireto farany nakany amin-dRakoto mpiandry fa io hono no mahery mivavaka ary henoin'Andriamanitra. Vavaka sy fifadian-kanina nandritry ny telo andro sy 30 alina misesy no natao vao niverina tamin'ny laoniny ny zava-drehetra ka nody ho filahiana indray ilay bibilava. Nony efa izay dia nangorona entana i Vonjy ary lasa nifindra monina fa tsy nahazaka ny mason'olona nanameloka azy. Tsy nandalo dia niserana fotsiny kanefa iny tranga iny fa namela takaitra tao amin'i Vonjy mandrakizay. Sakadia tapa-drambo tokoa izy ity ka veloma ry fitsangatsanganana. Anatra ho antsika tia mihoa-pefy izany tantara izany. Tsy adala ny Ntaolo raha nanaja ny tain'omby mivadika ka tsy naka ny anjaran'ny hafa. Ary na dia tsy ho tratran'ny tompony aza ianao, dia tsarovy ilay ohabolan-drazana manao hoe, Aza ny lohasaha mangina no jerena, fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha.